Zay ny amin'iny vaovao iny fa nitondra sosikevitra entina anatsarana ny fividianana manaraka ny teo anivon'ny safidy tao anatin'ny tatitra farany momba ny fanaramaso ny fividianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina izay no tanterahina ny 7 novambra 2020. Anisan'ny tolokevitry ny safidy ny fanatsarana ny lalam-pifidianana. Ao anatin'izany ny momba ny fotoana mialohan'ny fampielezan-kevitra, fandanim-bola manodidina ny fampielezan-kevitra, fametrahana ny sampana tsy maharitra eo anivon'ny CENI ho an'ny fividianana manakaiky ny vahoaka. Fanazavana misimisy kokoa ny tsy fiandanin'ny mpiasam-panjakana sy ny sazy mifandraika amin'izany rehefa misy ny fandika an-dalàna. Mikasika ny fanavaozana isataona ny lisim-pifidianana, ny safidy dia manamafy ny tokony hisarahan'ireo rafitra mpamolavolana mpanavao lisim-pifidianana sy ny mpanaramaso ny lisim-pifidianana. Nambaran'ny safidy fa ny CENI dia tsy afaka manao ireo asa roa ireo miaraka. Momba ny fifanolanana ara-pifidianana sosikevitra avy amin'ny safidy, ny tokony hanalavana ny fotoana ahafahana mametraka ny fitoriana, ny famoana ny valin'ny fanapaha-kevi-pitsarana eo amin'ny tribonaly misahana ny ady atao amin'ny fanjakana. Eo ihany koa ny fametrahana ny mangarahara sy ny fahazoana ny antontam-baovao mikasika ny fikirakirana ny fifanolanana ara-pifidianana. Takian'ny safidy ihany koa ny fanamafisana ny fampiarana ny didy aman-dalàna famaizana momba ny fifidianana mba hisoroana ny tsy maty manota. Tokony apetraka ihany koa ny fifandrindrana mivantana eo amin'ny fitsarana misahana ny avy amin'ny fanjakana sy ny fitsarana mikasika ny ady heloka mikasika amin'ny fanendrehana ireo fandika an-dalàna mahakasika fividianana. Manoloana ny tapa-hevitrana izay latsaky 500,000 tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina no tontosaina tamin'ny 7 volana novambra, ny safidy dia mitaky fandiniana sy ady hevitra lalina ny fandehanana mifidy ho didy tsy azo hidivirana. Momba ny fampielezan-kevitra dia mampirisika hatrany ny fitoviana lenta amin'ny samy kandida amin'ny fidirana amin'ny ainao manjerym-panjakana ny safidy.